Ahoana Marina Efa Nampindram Bola ny Kaomoro ve isika? Miazakazaka andraharam-pirenena indrindra fa ny ara-politika. Miditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana ihany koa i Madagasikara. Afaka atsoatsy. Fotoana tokony isaina ny Malagasy ny zava-nisy ny ainany. Tao anatin'ny 5 taona izay nitondrany ny rajoelina ihany koa izao. Ho nahavita ny asany ve araka ny nampanantenaina izany filoham-pirenena izany? Mazava mantsy. Fa tapitra mialohan'ny 5 novambra 2020 ity. Ny fitaom-piasany. Ny voatra sany emitry Madagasikara. Na vita betsaka no mpitondra teo aloha ve inga filoham-pirenena izay nampindramin'ny vahoaka fahefana? Niena ve ny fahantrana raha mitaha tamin'ny fitondrana teo aloha? Voafay ve ny fiondranana antsokosokon'ireo harem-pirenena raha mitaha tamin'ny fitondrana tany aloha? Nangarara ve ny fomba fitantanana? Niena ve sany tombo ny isan'ireo kerety eto amintsika? Firy isan-jaton'ireo fampanantenany tamin'ny fampielezan-kevitra no tanteraka? Ny hita lohatra amin'izao dia vary masaka zaraina etsero no hitazomana ny aimbahoaka voka ny fahantrana sy ny anohanana. Zary mizara vary masaka sisa no ataony inga filoham-pirenena. Zary ampahantrana mihitsy aza ny Malagasy mba hahafahana manambaka azy amin'izany. Manakaiky ny fifidianana, hipopoka indray ny fampanantenana ary tsy mahamenatra n'io mpitondra ankehitriny io ny ampanantena zava-baovao indray ho an'ny vahoaka Malagasy. Raha nisy sany lokaloka fa ampandroso an'ny faran'izay aingana ny Madagasikara rehefa izy no mitondra dia io rajoelina io. Na nahoana ny fiainanisa tokantrano ankehitriny? Nampitombo ny arotsaka sa nampiana ny arotsaka anatin'ny vilany isan'andro no nataony nandrindra ny efa taona izay? Hoy indrindra mantsy ny fanazavany nandrindra ny ady hevitra tao amin'ny fahitalavitra sy ny onjapeo RNM dia ny TVM ihany koa nandritra ny ady hevitra hoe ny avoloa ny taona 2020 ireny hoe tsy hirana volana ivelany intsony isika fa isika indray ary mety hampindrana ny Kaomoro sy ny manodidina rehefa tonga amin'ny fitondrana andry rajoelina. Sotra tompo, tsy hirana volana ivelany intsony isika fa isika indray ary mety hampindrana ny Kaomoro sy ny manodidina rehefa tonga amin'ny fitondrana andry rajoelina. Sotra tompo, mazava izany dia mipetraka ny fanontaniana hoe efatra taona aty aoriana to mbola tsy nahenona iray mbilanja nampindramina any Kaomoro ny Malagasy? Angatsy hoe izay lazaina dia tsy maintsy ho tanterahina indray e? Mifamadika indray aza ny rasa noho ny fandalovan'ny rivo-doza batsiray dia nanolotra volona mitentina 100,000 ariary ho an'ny firenena Malagasy ny nosoravavy Kaomoro ny volana febroary 2020 lasa teo iny. Tena mahamenatra. Dia mbola say ampanantena ihany ve amin'ny fampielezan-kevitra? Raha mpitondra misy eny anelam-panahy dia tsy samilaza sy mampanantena intsony fa ireny ho tanisainy tamin'ny taona 2020 aza tsy misy vitany na iray. Fandrebirebena saim-bahoaka sisa ny hoe vita izay ny fotodrafitrasa fa iroso amin'ny sosialy amin'izay isika. Inona ny fotodrafitrasa vita teo? Flyover ve? Teleferika ve? Maika moa fa ilay hoe fandrosoana tsy tratra tao anatin'ny 5 taona dia ho tratrariny ao anatin'ny 5 taona. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe nandroso mihoatra ny 5 taona lasa ve isika izao sa ny emitra lavitra noho ny 5 taona lasa? Tafiditra anatin'ireo firenena 5 voalohany tena ahina mafy amin'ny resaka fampitsimbola sy ny famatsiana asa fampiroroa ny Madagasikara. Isika no eo amin'ny laharana fahadimina amin'ny firenena 8 ary fahatelo kosa aty amin'ny faritry Afrika atsimon'ny Sahara raha nitatitra sy nitondro navoaka ny AML de Bal ambony iaia momba izany ho an'ny ity taona 2020 ity. Raha toka 7-0 tamin'ny 10 ny notintsika ny taona 2020 dia nahatratra 7-15 amin'ny 10 ho an'ny taona 2020 kanefa arakaraka ny fanakekezana ny 10 no maneo fa miaratsy ny zava-misy momba ny famotsimbola sy ny mety famatsiana ny asa fampiroroana. Sehatra 5 no nanaovana tombana ka 5-60 isan-jato ny tamin'ny famotsimbola sy ny famatsiana ny fampiroroana. Kolokolo 10 isan-jato, fangararana ara-bola 10 isan-jato, fangararana eo amin'ny asam-bahoaka 5 isan-jato ary ny resaka risika amin'ny raharam-pitsarana sy ny lalàna 10 isan-jato.
Nambara fa everina itondra fanatsarana ny fametrahana ireo rafitra vaovao. Hoaniady amin'ny fifamoivozana ny vola maloto. Tsara moa ny manamarika. Fa efa mipetraka avokoa ireo rafitra dimy eo amin'ny resaka ady amin'ny kolikoly. Toy ny samifiny amin'ny resaka fady amin'ny famotsim-bola sy ny famatsiana ara-bola, ny asa fampiroroana, ny bianco izay efa fantatry ny rehetra, ny aray izay manao fanagazana ny arena azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna, ny paka izay fitsarana momba ny ady amin'ny kolikoly, ary ny CSI izay rafitra natao hitandro ny fiantsiana. Mbola ampidirina kely amin'ireo azy ny fitsarana momba ny kaonty, saingy isan'ny olana nefa ny mety ho tsofampiny fa efa nireny. Sarotra ny ady satria indraindray ny fahefampanjakana mihitsy no hialokalofana amin'ny afera maloto avolenta samihafa. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe izany ve no atao hoe fandrosoana? Tsindrana vola avy any ivelany intsony isika hoy izy, fa isika indray aza no ampindrana any Kaomoro sy ny firenena any ivelany. Dia gaga ny tena hoe inona izany itony sary itony? Inona no ifampiresahana amin'ny banky iraisam-pirenena sy ny FMI? Hitantsika amin'ny sary eto fa dia tena miezaka mandresy lahatra mafy mihitsy ny filoham-pirenena, mandresy lahatra ny FMI sy ny banky mondialy. Raha izao fihetsika izao aloha dia tsy lozika mihitsy ny hoe anolotra fanampiana ho an'ny FMI sy ny banky mondialy i Rajoelina. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe fa inona tokoa moa izany no fifampiresahana teto ka mihetsika hatramin'ny tanany ny filoham-pirenena mihitsy? Mangatabola amin'ny FMI sy ny banky mondialy ny filoham-pirenena. Volana aprily 2023 no nitrangana ity. Ity sary manaraka ity dia mbola fangatahambola sy fahazahoantsika fanampiana avy tamin'ny firenena any ivelany ihany koa. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe fa tsy ny filoham-pirenena malagasy ve no misarima be mijoro io aoriana io, fa nahazo famatsiam-bola avy tamin'ny firenena avy any ivelany sy avy amin'ny mpamatsy vola mahazatra i Madagasikara? Tena lanenatra izany raolona, afa no lazaina ka afa no atao. Fanga fangatana fanampiana avy any amin'ny any ivelany no lazainao tamin'ny fampielezan-kevitra fa amelomana ny malagasy? Anga mampandroso indray io fa tsy hoe mampahantra, ary tsy hampandroso mihitsy na amin'ny taona 2030 aza. Lainga fitaka, ary mbola tsy mahamenatra an'io ny amorona lainga amin'ny tambahoaka indray amin'ny fampielezan-kevitra io. Dia mbola anaiky any ve ny malagasy? Angamba efa fiomezana no ataony ireo Kaomoriana vao mahita malagasy tena mahamenatra? Fa ahoana marina? Ahoana marina?